Lafomba vao hafa kosa indray mikasika ny fampandrosoana ny tontolon'ny fizantany no anoizantsika ny vaovao amin'ny tialana ity. Tao anatin'ny telo taona nisy ny krizy ara-pahasalamana dia nisedra olana ny tontolon'ny fizantany nahatratra 700 tapitrisa ny fatiantoka hatrany amin'ny 20 isanjato ny mpiatsehatra no very asa tao anatin'izay. Efa manomboka miarina ny sehatriny fizantany amin'izao fotoana izao saingy mila ezaka ny eo amin'ny fitaterana anatiny. Zany hoe ny resaka sidina anatiny zany izay lasa olana amin'ny fanarenana fa eo ihany koa ny aratsiny lalam-pirenena eto Madagasikara izay mila fanamboarana. Manodidina izay tontolon'ny fizahantany izay no arahantsika eto anatin'ity fanadihadiana manokana niarahana tamin'ny talepanatanteraka ny Confédération du Tourisme à Madagasikara ity. Zatany misa fito arivo sy dimy alina sy iray hetsy no tonga teto Madagasikara nanomboka ny volana janoary taona 2020 sy roa arivo hatramin'izao volana oktobra izao raha toka dimy alina sy telo hetsy no mpizahatany tanjona hatramin'ny farany taona 2020 sy roa arivo. Hita taratra fa efa manomboka miarina ny sehatry ny fizahantany telo taona teoria ny fandalovan'ny krizy ara-pahasalamana vokatry ny COVID-19. Saingy isan'ny sakana tsy hafanty iserity mivelatra sy hanatratra ny tanjona kehitriny ny zava-misy eo amin'ny olana eo amin'ny resaka sidina anatiny. Tsy manana fa tsy fiaramanidina misa roa ny kompania mpitaterana nasionaly izay natao hitatitra ireo mpandeha amin'ny fiaramanidina amin'ireo faritra rehetra eto Madagasikara raha fiaramanidina efatra na dimy no tokony hiantsoroka ny sidina anatiny. Betsaka araka izany ireo mpizahantany no voatery manafoana ny famandrihatoerana na ihany koa manemotra izany no ity olana eo amin'ny sidina anatiny ity. Manampitrotraka ihany koa ny faharatsiany ny lalam-pirenena izay sakana eo amin'ny fampandrosoana izay tontolo ny fizahantany izay tokony ho jerena akaiky. Ny eo anivon'ny Confédération du Tourisme Madagasikara na ny CTM ihany koa dia miezaka mitondra ny paikady ahafahana mampiroborobo ny sehatry ny fizahantany. Ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara zany zao efa ao anatiny atao hoe efa misy paikady sy drafitrasa ahafahana mampiroborobo ny sehatry ny fizahantany. Misy partie prenante ao ny secteur public miaraka amin'ny ministère miaraka amin'ny Office National du Tourisme ONTM dia ao koa ny secteur privé miaraka amin'ny CTM Confédération du Tourisme de Madagascar. Ahafahantsika zany mampiroborobo ny sehatry ity misy point karazany tafiditra ao anatin'ny stratégie napetran'ireo entité ireo. Misy ny investissement, misy ny promotion, misy ny amélioration de l'offre de transport aérien, misy ny protection du capital naturel, misy ny développement des compétences ny piasa ao anatin'ny sehatriny tourisme, dia misy ny cadre légal et réglementaire. Ireo point ireo zany ny ao anatin'ny stratégie de relance ny tourisme eto Madagasikara. Ao anatin'ny fanarenana ny sehatry ny fizahantany ihany koa dia misy ny fandaranasa miatrika iarahan'ny CTM amin'ny BIC sy ny banky iraisam-pirenena izay entina namafisana ny fahaiza-manao ndreo mpiatsehatra eo amin'ny fizahantany sy ny mpitardia izay maimaimpoana ny fiofanana omena. Miatrika tafiditra amin'ny point développement des compétences des travailleurs du tourisme eto Madagasikara. Fantatsika zany hoe tsika efa mametraka drafitrasa ahafahantsika mampitombo ny isan'ny mpizahantany tonga eto Madagasikara. Kanefa rehefa tonga eto Madagasikara ireo mpizahantany ireo tsika mila manome an-dreo ireo qualité de service international. Nefa rehefa adiniantsika amin'ny ankapobeany situation amin'ny établissement touristique antsika eto Madagasikara zany zao mbola tsy ampy ny renforcement des compétences. Io programme miatrika io zany programme ana formation gratuite ho an'ny mpiasa ny tourisme sy guide touristique. Ny objectif n'io programme miatrika io mampiroborobo ny recrutement, deux mampiroborobo koa ny manatsara ny qualité de service amin'ny établissement touristique. De eto analamanga CTM Confédération du Tourisme mandray andraikitra zany ny opérationnalisation n'io programme miatrika io.
Hanomboka ny faharoan'ny volana novembra ny fiofanana ary ho any Analamanga dia 5 arivo no ezahana omena fiofanana maimaim-poana ao anatiny iray taona raha toa ka 5 sy 1 ala no hisitraka fiofanana manerana nosy. Ao amin'ny www.miatrika.mg ny fanampom-baovao misimisy kokoa ho andreo liana amin'ity fandaranasa miatrika ity.